Alatsinainy andro tsena eto komina ambanivohitra Alatsinainy nambaza distrikta Antananarivo atsimorano. Isan-kerinandro no mitolotra sy ny tanady dia ato an-tsena ny fampitonan'ireo mpamokatra samihafa avy amin'ireo sokitany sy komina manodidina izay ahitana mpamboly sy mpiompy ny ankabeazana. Isan'ireo mpamokatra mahatonga solotena eto isaka Alatsinainy ireo avy any amin'ny komina Antsahadinta. Mivondrona anaty fikambanana folo ireo mpamokatra 850 eto Alatsinainy nambaza sy Antsahadinta. Miavaka ny vokatra izy ireo ka nanapa-kevitra izy ireo fa hijery izay fomba rehetra ampisongadinana izany. Natsapy izahay fa ambany loatra ny andraisan'ny mpiantoka ny vidina kosy ny vokatra, nefa ny vokatra anay efa ny tsara taorina fiofanana nataon'ny protanahy, dia aleonay nanangana ny titsenyity mba nasongadinanay ny vokatra agroeko sy akogaso no hatsaraina. Kan Desambra balombe fulsuarivo ni fivaruta na teto. Sam manatra ni vuka ndopi kamba na araka ni rindrandam ni favua pita kamelu na famblina agroekolojikiu na mifupina akugasu masarain. Ama panul kefchi futonya ten tulchara misu entena wanjo tata ten formasyon na fiufana nara teknik ni fitondana tatsam tsit kasi mfana kalomreu pamukasha af. Ten fisafitianana ny tatsapapita sy ny tatsapitarika ary fiarahan-dalana amin'ireo tatsao ariana fiofanana. Salama taholy a. Ah, manana madama. Ienga, Pierre. Manao rappel vaksiny barika sa igny teto taona raha? Ie, eo amin'ny fahatelo volana manao rappel ny barika mihitsy zay io. Ie, tsara fatohizo. Ie, tompoko. Dia izao a, Antsahadinta fa Alatsinainy anjaran'ny tatankamana mitondra ny koena tsena. Ah, Antsahadinta fa efa vonona tsika fa le vatimbatiny zao misy eo amin'ny 150 mahery ho azo entina daholo moa. Reny ny akoho kely mbola azo entina daholo izay zaka amin'ireny ka efa vonona tsika. Anisan'ny fepetra takiny tsena ny fanaovana vaksiny ny akoho. Hoentina eny amin'ny tsena ary ny tsy fanomezana sakafo vita amin'ny profonde ny fidiana eny an-tsena fa amin'ny akora fototra itentiatoerana tonkatsaka soza foanjo dia ny bibikely samborona eny an-tsaha. Isafy ny ompena natra entana androandro loha. Ope efatra za mitondra osa sy alkovera dia ope mitsimbona mitondra ovy sy zezika kakana. Dia natratra an'ilay fatra napetrakatsika tany amin'ny kalandre. Natratra ilay fatra ny entina zany napetraka zany zao ny entana tonga androanyno. Ny anjara ndraikitra sahanika eto amin'ntsena dia manara-maso ny firindrany kalandre napetraka isaky ny ope amin'ny fanaterana vokatra mba hisiny faharetan-tsena. Ny fivoriam-be ataon'ny fikambanana no hamaritana ny vidina akoho gasy araka ny habeny. Odinina ary a namarotantsika ny akoho telo volana. Raha taka ny hevitro a, alo a atao 5000 na 5000 satria ny atony a le akoho zany a efa vita vaksiny sady a efa nohatsaraina zany le fimpianan'le akoho gasy a fa tsy ohatry ny fimpanahany mety para zava tsony. Entitra ihany koa ny fanarahan'ireo fepetra fa ny vokatra miakatra eny an-tsena. Fepetra fanarahanay moa zany tao fivorimbehan'ny vonana dia tsy mahazo miakatra ao amin-tsena ny akoho mihinana ilay provandy efa vitavidiana eny an-tsena. Fa sakafona koa izay nampifaninanay no omena azy dia nikatsaka moa zany soja sy ny voanjo izay no sakafona koa izay vao mahazo miakatra an-tsena. Dia ny fivorimbe ihany koa manapaka ny vidin'ny akoho hatramin'ny 3 volana sy ny 5 volana. Manarak'izay a dia anjaranay mpikambana zany a no mitondra ny akoho makaty amin-tsena dia rehefa lafo ny akoho dia mandoa amin'ny volanay ny tompony raiky ny tsena. Ny fandaminana eto amin-tsena zany a dia nitatsa mpamokatra manatitra vokatra aty aminay a dia mividiny entana zany a arakaraka ny vidiny entana any amin-tsena lehibe any anosy be ohatra sy ny entana Alatsinainy, dia izay namariranay amin'ny vidiny vokatra andraisana azy any mpamokatra. Dia ny vola zany a lafo a ny entana izay voaraisina ny vola. Dia ny fepetra zany a ny vokatra izay atenina reteto dia vokatra tsy misy simika fa vokatra avy amin'ny agro-eko.
Noho ny fiavahan'ny vokatra eto dia maro ireo mpanjifa no efa tamana ary mametraka fitokisana amin'ireto mpamokatra ireto. Ampio lay soako iray ohatriny na lay izy. Ataovy akiry. Teny volanao. Za aloha de eto andry zareo foana no mividy legioma na voankazo rehefa alatsinainy satria ny azy azo antoka fa tsy misy produit simika na zezi-baza. Fa rehefa elanelan'andro kosa de eny tanàna fa hitako mihitsy mantsy le izy fa tsy misy zezi-baza le ambileny azy eny. Tena manatody ty. Za zany taloha raha nao fiompianako le kabraraka zany ny lozako satria rehefa ny mbanomena le teknika zany fomba fiompianako gasy mba voaramaso le fahasalamany akoho moa azo lazaina hoe mba visy kokoa le maty de en plus no izy manao an'izay hoe mba voaraka anao tsara le fahasalamany sy le sakafo omena anazy mba nisinisy fanampiny koa le vola miditra ao an-trano zany raha tsy hiteny aminareo aho hoe tsy mba nanana jiro zany zahako sy ny vady aman-janako fa akehitriny mba nahazo panneau kely mba nahazo télé kely mba nahazo lektera kely avy amin'nyrety ihany zany zavatra zany azoko lazaina zany hoe nety tamiko le izy satria mba nazahoako an'izay zavatra efa zavatra anankiray. Mahazaka vokatra legioma sy voankazo hatramin'ny 500 kilao eo eo isan-kerinandro izany hoe 5 taona sy 800 kilao eo eo isan-taona ary akoho gasy 30 isan-kerinandro izany hoe akoho gasy manodidina 5 sy 500 isan-taona raha ity tsena eto ity.